dikan'ny hoe Madagasikara dia teny telo mitambatra, Madina, Igada, Sakara. Madina, teny hebreo izay, fonenana ny dikan'izany. Teny hebreo tranainy izay. Dia ilay Igada ao anatin'ilay 12 tribus d'Israël. Ilay Sakara koa ao anatin'ilay 12 tribus d'Israël. Samy zanak'i Jakoba daholo izany ireo, samy taranak'i Abrahama. Dia izaho mantsy ilay mihazona satria izay no nampianarin'ny razambeako ahy ary izay koa no tontolon'ny fanahy fandraisako hoe taranak'i Abrahama hono isika Malagasy. Taranaka avy amin'ny Hebreo hono isika Malagasy ary ny teto ihany koa ny Arabo izay samy taranak'i Abrahama na ny Arabo na ny Hebreo. Fa ny Hebreo no tena titulaire teto izany. Dia taty aoriana vao tonga ny Arabo. Na ireny olona avy any Malaisie, avy any Borneo, avy any Afrika, avy any Chine sy ny sisa ireny dia efa taranaka Jiosy daholo ireny. Dia niteny hay isika no handeha rehefa voaroaka tany Israely ireo an! sy nitsoaka ny fandringanana tany Israely tamin'ny andro nataon' i Nebozaradana izay nirahan' i Nebokadnezara handringana ny ny Jiosy, dia efa nisy mpaminany meloa izany nirahan' ny Mpahary, ataoko hoe Mpahary satria rehefa avy eo teneniko ihany ilay anaran' ny Mpahary amin'ny teny hebreo izany, satria aminay koa dia tsy azo ovana ilay anarana hoe ilay anaran'ny Mpahary izany, tsy azo ovaina hoe Andriamanimanitra izany ilay izy izany. Dia nisy mpaminany izany nirahan' meloa naniraka an'ilay olona atao hoe tsy voaozona. Hoe ndà nareo miala amin'ity tanàna ity fa ho aringana ity tanàna ity araka ny faminaniana izay efa nomena an'i Jeremia, nomena an'i ry Isaia sy ny sisa, mpaminany be dia be. Dia ireo olona nino izany, nino mpaminany, dia nitsoaka nandeha sambo, dia rehefa nandeha sambo ireo dia nivalambalana nankaty Afrika. Dia nisy nankany Ethiopie, nisy nankany Alemaina, nisy nankany Chine, nandeha sambo izany ireo. Fa nisy kosa ny tonga teto amin'ity nosy ity. Ity nosy ity izany dia nosy nivatanan'ireo taranak'Hebreo izay tsy andevo. Dia teo andevo maty ireny lasa tany Asyria sy lasa tany Babylona ireny izany. Satria ireny ilay taranaka nino izany. Ary izay no mahatonga ny taranaka eto tsara chance be taloha, ohatran'ny hoe tsara vintana be taloha. Mbola taloha aloha no resahako an. Dia haintsika nandeha teo any amin'ny Madin'i Gada Isakara, dikan'ny Madiny hoe fonenan'ny taranak'i Gada sy Isakara, satria ilay Gada sy Isakara no tonga teto voalohany. Izay vao tonga ny taranak'i Imer, taranaka mpisorona izany Imer izany. Imer io nahatonga ny hoe Imerina. Ilay Gada Dia taranaka Jakoba. Sakara koa dia taranak'i Jakoba, izay tonga voalohany teto, dia taranak'i Imera, taranaka mpisorona, no nipetraka teto Imerina, niditra avy ato Mahanoro, fa le Gada Sakara niditra avy any Vohipeno sy niditra avy any amin'ny faritra Sud-Est iny, dia izy koa niditra avy aty amin'ny faritra Tamatave. Dia tonga teto afovoan-tany ireo dia lasa hoe Imerina izany, fa Imera, Imerina ilay izy. Mety ho, mety i Pasitera mety mitazona Baiboly, afaka porofoina izay rehefa avy eo amin'ny Jeremia toko faharoapolo, fa taranak'i Imera izany dia mpisorona, Imera io efa vakiana amin'ny Baiboly teny hebreo, dia Imerina ny dikany. Ireo teny teny rehetra eto Madagasikara ireo an dia avy amin'ny teny hebreo daholo hoe salama, shalom, ny akory aby, aby izany, raiko ny dikany. Izany hoe ilay teny teny gasy tranainy tsy mifangaro teny frantsay izany an dia avy amin'ny teny ireo taranaka manan-kasina atao hoe teny avy amin'ny hebreo sy ny jiosy ireo avokoa izany. Dia eo mantsy hiditra amin'ilay hoe aretina izany, ilay aretina mahazo an'ity ilay firenena ity izany. Le hasintsika zany masina tena hoe masina be. Le tsika le le race ao anatintsika masina be. Le ra ao anatintsika na ny sanguine ao anatintsika dia masina be. Atao hoe kadosh amin'ny teny hebreo. Nefa itsika Nanota. nanota fady. Na ny firesak'i Manjaka tokony ireo dia saika mitovy amin'izay mihitsy hoe misy zavatra voa hatrany amin'ilay fondation antsika malagasy. Fa zay ny ny anaran'ity Madagasikara ity mihitsy aloha fotsiny aloha dia hoe Madin'i Gada Isakara, fonenan'ny taranak'i Gada sy Isakara zay avy amin'ny taranak'i Abrahama. Manakasina zany ilay firenena. Nahatonga an'ity Malagasy dia lasa hoe rehefa andeha hiala ny frantsay izany dia nataony hoe Malgache nareo e! Malgasy, mal faikany dia gasy boto. Dia rehefa atambatra izay a, mal plus gasy, mal faikany na hoe ratsy, dia ny dikan'ny gasy izany dia boto ny dikany. Dia rehefa atambatra hoe faikam-boto, izany hoe ny vazaha vahiny Izay no no nametraka ny mahatonga ilay anarantsika fiteny hoe hoe Malgasy. faikam-boto fitenintsika Fa tsy, matetika. fa tsy anarantsika izany, ary tsika rehefa maditra amin'izao fotoana izao dia tiako hoe faikam-boton'olona mihitsy. Dikan'ny faikam-boto nefa olona faikany. Izao nefa amin'ny resaka karmatika an! Sy resaka tontolo fanahy, ny anaranao dia zay ianao. Zany hoe ny anaranao zany dia zay ianao, zay ohatra hoe Kotomaditra ny anaranao dia tsy maintsy arak'izay ianao. Ohatra hoe Rainifatsorana na Rainimalama ny anaranao dia arak'izay satria ny fanahy dia mihaino ary ny fanahy dia eo akaikintsika mandrakariva eo, ny anjely sy ny fanahy zany. Ka izay anarana ho entinao dia iny ianao, zay ohatra hoe i Kotomahantra dia tsy maintsy mahantra velona ianao mandra-pahafatinao. Le tiako tenenina zany dia hoe le anaranao no karma. Ao anatinao ary maniry raha ohatra hoe kitro ifaharan'ny fanahy ao anatinao ny anaranao satria iny foana Mitaiza zany iny? Lasa mitaiza le anarana Lasa zany. mitaiza satria lasa ohatra lasa ohatran'ny hoe mantra eo amin'ny sofinao zany le izy, mantra. Dikan'ny mantra dia zavatra miverimberina, zavatra mihodinkodina, miteraka pouvoir na hoe miteraka kitro ao anatin'ny olona. Zay le mantra. Dia dia ianao hitsihitsika intsony hoe Hery Tiana, ry Rivolala, ry Rakotorabe dia ohatran'ny hoe miverimberina foana zany iny mandrapahalehibe anao dia lasa mantra zany le izy. Dia lasa mamolavola zavatra ao anatinao le izy satria mantra. Lasa mamolavola zavatra zany. Dia itsika zany zao a lasa volavolaina zavatra ratsy, anarana ratsy, dia lasa nidirana. Ny anarantsika mihitsy aloha dia efa manota fady antsika io malgasy, malagasy io zany. Malgasy zay a dia faikam-boto ny dikany. Tsy itsika nametraka an'io, tsy ny razantsika, fa io Gada sy Isakara, fonenan'i Gada sy Isakara, madin'i Gada Isakara no anarana teto hatramin'izay. Aretina daholo zao zay satria any amin'ilay anarana aloha dia efa poizina. Io mantsy dia zao, maninona ary ny firenena rehetra, antsika mpandalina an, ny anaran'ny fireneny ihany ny anaran'ny mponina ao aminy. Ohatra hoe Afrika. Dia afrikanina ny anaran'ny mponina. Chine, dia chinois na chinoise ny anaran'ny mponina. Na miteny ianao hoe Nigeria, ohatra, dia nigeriana ny anaran'ny mponina. Dia ny firenena frantsay dia français na française ny anaran'ny mponina. Fa mitsy, maninona ny antsika eto Madagasikara, anarana roa samihafa mihitsy? Dikan'izany nisy, nisy ketrika napetraka mihitsy tao hanozonana, Ny anaran'ny hanompaina. tany aloha hafa, dia ny Ny anaran'ilay anaran'ny mponina. tany ohatra hoe Madagasikara dia tokony hoe Madagasikariana, Madagasikarienne izany ny anaran'ny mponina ao aminy. Fa maninona hoe Madagasikara ny anaran'ny tany dia Malagasy na Malgasy ny anaran'ny mponina. Zany misy zavatra roa samihafa mihitsy zay. Maninona ny firenena rehetra tena anarana roa hoe anarana mitovy hoe ny anaran'ny firenena ihany no mitondra azy fa maninona zany ny antsika eto Madagasikara no niketrehina manokana mihitsy hoe hafa ny anaran'le tany dia hafa ny anaran'ny mponina eo aminy dia ny anaran'ny mponina eo aminy ompa vary raraka avy any amin'le mpanjanaka antsika le le frantsay hoe Malgasy Malgasy Malgache. Ny dikan'ny Malgache dia hoe ratsy kapoka, ratsy taiza, ratsy anatra. Olona boto, faikany, faikam-boto, dia lasa mantra amin'ny sofintsika zany zay a, dia raha ohatra zany miziriziry be, za dia malagasy, za dia tsisy maha malagasy ahy mihitsy, malagasy aho, malagasy aho, malagasy ray, malagasy reny, dikan'izany dia hoe faikam-boto aho, za dia tsisy mahalala faikam-boto ahy mihitsy fa za dia faikany hatrany an-kibon-dreniny aho, ary faikam-boto hatrany amin'ny razako mihitsy aho, ka tsisy mahalala za fa miady amiko izay manala ahy maha faikam-boto ahy, hitanao, zay zany dia hitanao lasa mantra ilay izy a. Dia lasa faikany tokoa ilay Malagasy, teny Malagasy tokoa araka ny tenin'i i Manjaka Tokona teo, lasa ohatran'ny faikapaikan'olona izany, lasa ohatran'ny be fialonana, ory hava-manana, lasa ratsy saina be.